Efa miarabantsika indray tonga soa eto amin'ny fandarana soa ty malio fandaharana izy mampafantaratsika ny mba nivadiovan'ny tanàna Toliara. Ireto indray no lohatenintsika androany ny anomboantsika azy dia ny fanofanana ireo mpikambana ao amin'ny komity mpanara-maso ny fitantanana ny fako eto Toliara. Manaraka izay dia ny vokatra izay vokarin'ny orinasa malio taorian'ny famindram-pitantanana teo amin'ny komina Ambonivohitra Toliara sy ny orinasa malio amin'ny fitantanana ny fako eto Toliara dia natsangana ny komity mpanara-maso izany. Noho izay ny faha 120 jona 2024 lasa teo dia nisy ny fanofanana ireo mpikambana izay miisa 7 amin'ny komity mpanara-maso io. Fa miarabantsika rehetra zany za moa zany raha herina Melien expert en gestion de déchets ato amin'ny WHS. Satria moa zany eo amin'ny tanjon'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana sy ny diovana dia mametraka sy manome tombon-dany ny resaka 3P partenaire public et privé amin'ny fampandehanana ny fitantanana ny fanadiovana ny tanàna. Ka isan'ny roso tamin'izany moa zany ny commune urbaine ny Toliara ny fiaraha-miasa amin'ny société malio amin'ny fitantanana ny fako ka mba tomombana tsara sy ampaharitra ny fitantanana izany fako zany eto amin'ny tanàna ny Toliara dia nanana paikady ny commune nametraka ny atao hoe organe de suivi et contrôle interne zany hoe mpanara-maso ny fiaraha-miasa amin'ny société malio zany famindram-pitantanana fitantanana fako zany anatiny no asan'ilay organe ka misy mpikambana 5 zany ao anatin'izy ireo. Ka izany indrindra no nanomezana fiofanana azy nandritry ny 2 andro mba hahafahana izy ireo mahalala ny andraikitra miandry azy ireo. Faharoa ahaizana izy ireo koa hoe inona marina no zava-misy amin'ny fitantanana ny fako eto Toliara sy ny fikirakirana izany eny amin'ny toerana eny Abobia zany. Ka ny risana taona noka amin'ny resaka asan'izy ireo manoloan'ny mpamafalalana zany ny balayeur sy ny ramasseur ny fako eny an-dalana dia ny pré-collecte izay ataon'ny grintsika, ny resaka collecte sy ny resaka fitateran'ny fako transport izay ataon'ny malio ary ny fanodinana ny fako rehetrarehetra eny amin'ny CSVD. Ka nomena azy eo zany ny karazana teknika eken'ny fifanarahana sy ny fanomezan-dalana zany hoe cahier de charge zany nomeny office national de l'environnement nazahoan'ny commune zany permis environnemental zany dia nomena izy ireo koa inona no zavatra tsara ho fantatra mba hahafahana izy ireo miasa manoloana ny cahier de charge teknika izay hifanarahan'ny commune urbaine ny Toliara sy ny société malio. Ka amin'izay fotoana izay zany ireo fitaovana rehetrarehetra izay ampiasaina amin'izao fotoana izao izay any commune rahatrizay dia ireto organe de suivi ireto miezaka hitantana izany araka ny teknika sy ny paikady mba hampateza azy mba hahafahan'ny commune manana fitaovana manara-penitra ahafahana mitantana tsara ny fako sy hampadiovana ny tanàna. Za Loda Iky, chef de service amboary ao amin'ny commune. Za moa zany nazo andraikitra vaovao hitantana ny organe mpanara-maso ny fahadiovan'ny tanàna. Tamin'ny ty formation ty dia sorana lehibe ny WHS izay nanome fiofanana anay mikasika an'io fanaraha-maso io satria raha toy taloha zay tsy dia tena nahalala tsara ny momba an'izy io amin'izao fotoana dia efa mahalala tsara ny habesaky ny andraika mipetraka aminay. Zany hoe ny fanaraha-maso tanteraka zany ny zavatra misy eto amin'ny tanàna na ny fahadiovana na ny loton'ny tanàna na ny matériel na ny cahier de charge amin'ny malio na amin'ny cahier de charge environnemental avy amin'ny ONE izay karahana maitso akaiky ny fanatanterahana amin'izany ary anaovana hitatitra amin'ny lehibe eto amin'ny commune Ambonivohitra Toliara. Tena miavaka be mihitsy nyty formation ty, maro ny zavatra azonay ary andraikitra lehibe mamponja mihitsy mba hampandrosan'le tanàna raha mitombona tsara ny asanay dia zahay no afaka mampivoatra an'le tanàna afaka manara-maso ary sy mety ary sy tsy mety dia manolotra torohevitra amin'izay zavatra tokony atao. Ya dia mikasika izay fitantanana ny fako izay ihany dia efa enim-bolana izay ny orinasa malio no nandray an-tanana ny fanangonana sy ny fitaterana ny fako ny Toliara. Io orinasa io dia tsy vitan'ny manangona sy mitatitra ny fako ihany
famanodina izany koa. Ka efa maro ireo vokatra izay azo amin'ireny fakotsika ireny izay mety mahalinanao. Arahoariny makasika izay. Fanamiarahaba ny vahoaka ny Toliara, Randriamanarivo Tsiry, responsable département commercial et communication ato amin'ny orinasa Malio. Androany tsika dia resaka ny engrais organique. Compost moa zany ny fahaizan'ny besin'ny maro azy. Ny engrais organique dia azo avy amin'ny ireo fako mora lo na poti-tsakafo avy any tokantranony tsirairay, reny fakofako avy amin'ny bazary aby reny zany no havadika ho zezika. Ny mahatsara nyity zezika ity dia izy tsy mila rano be dia be, tsy mila manondraka tsony zany tsika, fa amin'le mampiasa azy voalohany iny no tondrahana izy dia afaka elanelanina ny fanondrahana azy, mitazona hamandona zany ilay zezika. Izy koa dia feno ireo oligo-élément moa filaza azy ho ilain'ny zava-maniry izay ampiasantsika azy. Izy azontsika ampiasaina any tokantrano ho an'ireo manao zaridaina, ho an'ireo manao voninkazo amin'ny pot, azo ampiasaina koa izy raha ho an'ireo manao fambolena kely eo an-tokotany, ary azon'ny mpamboly any ambanivohitra izay mamboly amina hektara ampiasaina ihany koa. Ny vidiny dia 7,000 ariary ny lasaka. Amin'ny hatramin'ny sokafanay moa zay nandritra ny enim-bolana teo dia nanao prix promotionnel foana ny orinasa Malio zany mandrapatonga nyity farany volana jona ity, dia zay 7,000 ariary zay ny lasaka. Akoatra ny zezika izay niresahantsika teo dia misy produit maro ihany koa moa zany ato amin'ny orinasa Malio. Misy ny éco-briquette izay charbon écologique. Io zany dia azo avy amin'ireo fako toy ny hoe tapakazo, hazo maty, coco, reny zany no anamboarana azy io. Izy io sady mora mirehitra, no tsisy fofona ary no tsisy setroka. Misy ihany koa ny parpaing, misy parpaing de 15, misy parpaing de 10. Ireo ndray dia azo avy amin'ny fampiasana ny carton. Misy carton zany ao anatiny io, ny asan'izay carton zay dia thermorégulateur izy. Raha ohatra zany mafana ty ivelany na mangatsika ty ivelany, ny ao an-trano dia mijanona ho température ao an-trano ihany, ny hafananao zany tsy miova. Misy ihany koa ny pavé autobloquant izay afaka anaovantsika lalana makany an-trano, lalana amin'ny lalan-kely izay mahazaka camion hatrany amin'ny 10 tonnes. Dia zay indray ary ny amin'ity indray mitoraka ity, mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray eto amin'ny fandarana soa ty Malio, fandaharana izy amin'ny fantaratsika ny mba ny fahadiovan'ny tanàny Toliara.